Efatra amby fitopolo sy dimanjato ireo narary ny coronavirus sitrana raha ny antontanisan'ny voakandroany. Efa raika amby enimpolo sy fitonjato sy arivo izay no sitrana teto Madagasikara. Orinasa dimy amby telopolo amin'nyzato no nisitraka ny fampindramam-bola miarina tato anatiny telo herinandro. Maro ireo kivisiketraka ara-tsaina amin'izao ady amin'ny coronavirus izao. Hitondra ny psikologo torohevitra ato anatin'ny vaovao an-tsary izany. Mampionina Rakoto Arson no anolotra anao ireo vaovao ireo amin'n'ity takariva ity. Magnano akory aly antsika jiaby, tonga soa ato anatin'ny vaovao an-tsarin'ny televiziona malagasy amin'n'ity hariva ity. Sainam-panajana anao anaraka izany hatramin'ny faran'ny vaovao izay arako manolotra amin'ny ajarizaka amin'ny alalan'ny teny tanana. Ny mandidina ny antontanisan'ny fivoaran'ny coronavirus eto Madagasikara avy hatrany ary no andeha hanomboantsika n'izao vaovao izao, antontanisa ambony indrindra ho an'ny fahasitranan'ny olona marary ny coronavirus no nivoaka androany. Natratra efatra amby fitopolo sy dimanjato ireo sitrana soamantsara ho an'ny androany, ka mitontaly raika amby enimpolo sy fitonjato sy arivo araka izany ireo sitrany coronavirus hatramin'ny antomboany ity valana aretina ity teto Madagasikara. Nisy ihany koa ireo tranga vaovao raika ambizato ary ny ampy roa amby folo ireo forme grave raha nitatitra ofisialy ny atoandro teo ihany. Araka nefa voalaza teo dia natratra efatra amby fitopolo sy dimanjato ireo olona sitrany COVID-19 androany. Izy ireo izay notsaboana avy amin'ny toerana samihafa teto Madagasikara, raha ntsika avy hatrany Antsipriana izay ho tateriny Norosora Andriamanana. Tafiakatra efatra amby fitopolo sy dimanjato ireo olona sitrana nitondra ny tsimokaretana COVID-19 ny 7 Julay 2020. Isa azo lazaina fa nisongadina indrindra hatramin'izay. Raha tontaly dia mahatratra raika amby enimpolo sy fitonjato sy arivo izany ireo sitrana manerana ny nosy. Io isa io izay efa tsy mifanalavitra amin'isan'ny marary. Nisy tamin'izy ireo no nanaraka fitsaboana tany an-tokantranony izay tsy nahitana soritra aretina ary nanaja tanteraka ny toromarika nomen'ny mpitsabo. Nisy koa nefa voatery notsaboana teny amin'ny hôpitaly satria efa tao anatin'ilay antsoina hoe forme grave, ka voatery na raha maso akaiky ny fahasalamany. Ireo ilay tany an-trano izany a 7 amby 35 dia olona tsy nanao forme grave izy ireo a, afaka nitsaboana tsara, nijanona tany an-tokantrano a. Misy koa ireo olona tsy nisy soritra aretina, dia ny 5 amby 30 tamin'izy 7 amby 75 no nitsaboana, nanaraka fitsaboana tany amin'ny hôpitaly miparitaka manerana ny nosy, araka ny fanotenentsika ireo. Marihana fa ireo 7 amby 35 ireo izany dia manerana ny nosy satria tsy teto amintsika ihany fa tsarontsika tany an-tsinanana, nisy ny raisina tsy niditra hôpitaly izany a, fa dia naraha-maso a nanaraka fitsaboana ivelan'ny hôpitaly. 7 amby 35 zany nisan'izy ireo. Fampirisihana hatrany ireo olona misoritra aretina mba hanantona eny amin'ny vilage voarandotam-penaka anaovana fitiliana mba tsy ho tratra aoriana ny fitsaboana azy. Misa efatra amby fitopolo sy dimanjato araka izany ireo olona sitrany COVID-19 raha nitatitra ofisialy nambara tamin'n'ity androan'io ity. Mety betsaka ny any an-tokantrano tanona enarean'izay no taitra teo ihany koa ireo fahalifanisy ihany koa nefa mety nametra-panontaniana hoe inona natonga n'izay fiakarana tampoka, fiakarana samba nisy tamin'ny hatramin'izay nisiany valinaretina coronavirus teto Madagasikara izay tarimarika efatra amby fitopolo sy dimanjato olona sitrany coronavirus teto Madagasikara izay. Manoloana n'izay fanontaniana mety hipetraka amintsika vahoaka malagasy izay dia tonga eto indrindra ny avy eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny taleny kabinetra eo anivon' izany ministera izany Andriamatoa docteur Lamina Artura miaraka amintsika eto indrindra izy amin'izao fotoana izao. Miarahabanao tompoko. Miarahaba tompoko. Araka nefa nambarako teo dia hitondra amintsika ny fanazavana makasika n'izay fiakaran'ny olona sitrany coronavirus izay moa no tongavany eto amin'izao fotoana izao. Mietsika azy ny fanazavana. Eny tompoko, marina mihitsy ny voalazanao fa mety ary maro no somary nametra-panontaniana makasika ny antontanisa niakatra dia niakatra tokoa
eo amin'ny ireo izay lazaina fa sitrana tamin'ity aretina COVID-19 ity. Misy antony vitsivitsy no azo anazavana an'izay izay ho velabelariko eto fofoy. Voalohany araka ny fantatsiaka rehetra hatramin'izay, ny sedra fahasairanana ireo laboratoara izay atao hoe manamarina ny tsimokaretina ao amin'ny marary, na amin'izay olontsotra izay mety tsy marary nefa mitondra an'ilay tsimokaretina, no ny abetsaky ny atao hoe prélèvement na singa tonga any amin'ireo laboratoara ireo. Dia hitantsika ireny a nisy fotoana hoe sahirantsainitsika ilay hoe mandritra ny andro maromaro vao mivoaka ny valin'ny fitsiriana zany ny résultat-ny prélèvement, izay a vokatr'izay ilay hoe mitohana be dia be ny prélèvement no nalaina, ka tsy maharaka ireo laboratoara ireo a amin'ny famoahana an'ireo résultat ireo. Efa natao ny ezaka be dia be a teo amin'ny fitondram-panjakana voalohany a nampitombo ny isan'ny laboratoara, ary indrindraindrindra koa nampitombo ny atao hoe ny asa amin'ireny laboratoara ireny raha tadiditsika raha nanokatra ny centre médical COVID-19 ny filoham-pirenena, dia nilaza fa ny ezaka atao izao a dia ny anafaingana ny fivoahan'ny résultat ao anatin'ny roa andro telo andro farafahaelany. Dia nisy an'izay ezaka somary goavana izay a nataon'ireo mpiasa eny amin'ny laboratoara izay atao hoe mikirakira an'ireo prélèvement ireo a, ka tsy mandry andro tsy mandry alina izy amin'izany a, ary tena ezaka tena mihoatra ny eran'ny aina mihitsy a no ataon'ireo mpiasan'ny laboratoara ireo manenjika an'izay atao hoe famakinan'ireo singa mba hivoaka ny valiny izany a. Ka izay zany ny antony voalohany a no azo anazavana hoe maninona no ny tombo be a ohatran'izao a ny isan'ny olona sitrana. Dia satria ireo atao hoe prélèvement efa somary nitohana elaela rehefa vokatr'izay ezaka natao anafanganana an'ilay fikirakirana an'ireo singa ireo a dia nivoaka maromaro zany ny ireo résultat ireo a, dia mazava ho azy a ny tombo zany ny isan'ny sitrana zany a vokatr'ilay résultat nivoaka zany. Ny faharoa azo anazavana azy a dia mipetraka koa ny atao hoe fomba famaritana vaovao ny atao hoe olona sitrana, ka afaka avoaka ny hôpitaly na afaka averina any amin'ny fiarahamonina vokatry ny atao hoe fandiniana ny zavatra rehetra nitranga eran'izao tontolo izao, izay no raisin'ny OMS zany a namaritana an'izay atao hoe olona sitrana izay. Misy zany a karazana protocole de sortie na critère de sortie na critère de guérison atao amin'ireo olona izay marary ny COVID-19. Inona izay critère izay a? Raha ohatra zany a olona anankiray manomboka n'ilay fitsaboana atao aminy, ka ao anatin'ny vita mahavita telo ambin'ny folo andro izy a, ka mahavita fitsaboana feno a, ka telo andro farany tao anatin'izay telo ambin'ny folo andro izay a tsy mitondra an'ilay fambarana aretina intsony izy, sitrana zany izy raha filaza azy a, dia efa azo raisina ho sitrana ary afaka averina any amin'ny fiarahamonina satria azo antoka fa tsy hamindra intsony izay olona izay. Izay zany ny critère anankiray a. Dia raha olona koa atao hoe mitondra ny tsimokaretina izy a confirmé positif izy teo amin'ny fitsiriana natao taminy a, kanefa tsy nitondra fambarana aretina mihitsy na soritra aretina, izay ilay lazaintsika hoe ka asymptomatika. Dia ireny olona ireny koa rehefa mahatapitra folo andro izy a ka mijanona ho tsy mamoaka fambarana aretina soritra aretina mihitsy a, mijanona asymptomatika zany mandritra an'izay folo andro izay a, dia afaka raisina koa fa
tsy atahorana amindra tsony ary afaka verina any amin'ny fiarahamonina. Izay izany no rehefa nampiary ny fanjakana, nampiary ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka izany a, izay famaritana vaovao izay na protocole de guérison na de sortie izay a, dia nisy marary be dia be izany a, izay tany amin'ny fiarahamonina indrindrindra ireo cas symptomatika no tafiditra tao anatin'ny klasy ny olona sitrana, ka nampiditra tao anatin'izay le dimanjato efatra amby fitopolo sy dimanjato lazaina fa sitrana androan'izay. Raha ny marina moa izany izy ireo a efa tamin'ny omaly aza nefa nisy ampahany maro tamin'izy ireo nefa tafiditra tao anatin'izay sokajina sitrana izay a, fa teo ampamitana faramparana n'ilay antotanisa izany a, dia androany le antotanisa vao tena nivoaka dia ohatra nytohana ohatr'izay izany. Andriamatoa tale iverena kely ny amin'ny resaka fahatarany ivalin'ny fitiliana teo, anisan'ny tena azahoana fitarainana betsaka moa ny amin'izay. Azo lazaina izany hoe fa miverina amin'ny laon ve izay resaka fitiliana izay, fahazahoana ny ivalin'ny fitiliana izay, sa mety hoe azontsika fantarina ve hoe mahatratra afirina ny fahazahoana n'izay ivalin'ny fitiliana izay? Dia misy ihany koa ny mametra-pantaniana hoe misy miantso ve sa tsy misy aoriana ny fanaovana fitiliana, na negatifa io na pozitifa? Eny tompoko, arak'ilay voalazako teo a, efa napetraka ilay tanjona manomboka izao ilay hoe tsy tokony ihoatra ny roa amby fitopolo ora na telo andro a ny tokony ivoahany valin'ny fitiliana. Le PCR no resahako a, le PCR zany. Dia izay no tratrarina zao ary efa manomboka manatratra an'izay a ireo laboratoara isan-karazany. Ny anisany atongavana amin'izay a, ary izay no tsara atao hoe andresen-dahatra antsika vahoaka, azavaina amintsika vahoaka, fa raha ohatra tena voankajontsika tsara ilay atao hoe kritera na kritera na ahafahana mitily ilay indikationna testa zany a, izay ilay lazainay teo a, lazaina efa andro maromaro izay a no efa naparitaka izay atao hoe information izay hoe tokony olona izay mitondra na maneo soritra retina na fambarana retina no atao laharam-pahamehana ny fitiliana azy, satria ireo a ny tena mamindra, ireo ny tena mamindra raha manaparitaka nyity valana retina ity, ity aretina ity any amin'ny fiarahamonina any a, satria vezivezy miriry ihany izy a raha izay, ary indrindraindrindra ireo ny tena mila fitsaboana aingana koa, satria atahorana hivadika amin'ilay fiseho mahery vaika iny izany, ka tokony ampidirina any amin'ny hôpitaly daholo na any amin'ny taorana manokana izay ahafahana manara-maso azy tsara, ary indrindraindrindra manatokamonina an'izy ireo. Dia izay izany no indication napetraka manomboka izao izay ahafahana tsara manatratra an'izay ley hoe ao anatin'ny telo andro a dia mivoaka ny valin'ny fitiliana. Araka ny fantaniko teo, raha ny tokony ho izy dia tokony ho antsoina avokoa ve ireo olona avy manao ny fitiliana? Mazava ho azy, tokony antsoina daholy a izay olona rehetra nanao fitiliana anambarana aminy a ilay valin'ny fitiliana. Raha pozitif izy a dia arak'izay filaza izay a, satria mitondra soritra retina izy a, dia tokony hoentina amina taorana izay tokony hitsaboana azy sy hanara-maso azy a sy hanokanamonina azy a, ary raha atao hoe négatif izy a dia lazaina koa, satria tokony mbola noy a ireo fepetra rehetrarehetra tsy hisoroana sy hiarovany tena amin'ilay aretina izy, satria mbola tsy nidiran'ilay tsy mokaretina izany. Fantaniko faraparana eo amin'izay resaka hoe fanatokanamonina n'ireo olona mitondra ny valanaretina coronavirus izay, maaiza ho aiza ny fandraisana ny tanana azy ireo? Efa nisy ny fepetra nyraisina moa tatioriana hoe atokamonina any an-trano, takiny ahoana ny fomba maritana ny hoe any an-trano sa any amin'ny tompom-pahasalamana no mandray azy ireo? Eny tompoko, nisy atao hoe fandaminana vaovao izao andro vitsivitsy izao a napetraka, ka afaka sokajiana arak'izao manaraka izao izany a ireo olona izay mitondra ny tsimokaretina. Misy ireo mitondra ny tsimokaretina kanefa tsy misy fambarana retina,
zele lazaintsika hoe ka asymptomatique ireo zany dia any an-tokantrano no mitokamonina sy arahamaso afa-tsy ireo zay tena hoe hita fa tsy ho vita ny hitokanany monina ao an-tokantrano zay dia misy mpiasan'ny fahasalamana any amin'ny ireo tompom-pitsaboana mpitompom-pahasalamana fototra csb zany a izay manaramaso an'ireo olona ireo any amin'izay secteur zay andreketany miaraka amin'ireo agent communautaire zay zany sokajy voalohany any an-tokantrano zany no arahamaso sy atokamonina ny faharoa ireo zay mitondra ny tsimokaretina kanefa marary fa kosa manao le ataontsika hoe forme simple gripa tsotsotra sy ny sisa reny zany a dia atao zay anokanamonina azy amin'ny toerana anankiray izay ivelan'ny hôpitaly nefany dia izay zao ny ezaka atao hoe goavana be a ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fanokafana ohatra centre lehibe anankiray ary ivato ao amin'ny cco zay tokony hisokatra manomboka zao dia misy mbola centre maromaro hafa hosokafina ahafahana mandray an'ireo a izay marary amina forme simple zany a misy hatrany amin'ny fandriana any amin'ny eny elanelan'ny dimanjato ka hatramin'ny atao hoe arivo any azy a no no oui cinq any amin'ny 5000 ka hatrany amin'ny 10000 li any a no ezahana sokafina zany a amin'izay amin'ireo lay toby atao hoe fitantanana an'ireo marary ny covid-19 izay mitondra soritra aretina tsotsotra ireo ahafahana tonga dia misoroka ny fiparitahan'ny aretina zay isolement azy zay a ary any koa ahafahana manaramaso tsara ny fahasalaman'izy ireo ary omena fitsaboana sahaza azy ireo marary ireo sokajy ny marary farany a dia ireo zay tratra n'ilay forme sévère ireo zay sembotra sy ny sisa mila oxygène na mila respirateur mihitsy a reny zany zao a no raisina an-tanana any amin'ireo tompom-pitsaboana na hôpitaly ngeza eto Antananarivo no resahana sy any amin'ny faritra rehetrarehetra izay fandaminana zay a dia everina fa ahafahana tena mifehan'ity valana retina tya ary mampiena faran'izay kely ny tapahafatesana mety aterak'ilay valana retina inoko fa feno izay fanazavana izay ankasitrahana indrindra i docteur Lamina Arthur tale kabinetra eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka ny vahiny teto amin'ny fampahalalam-baovao izao kosa indray dia hotohizantsika hatrany ny vaovao madidina n'izay resaka fahasitranana amin'ny coronavirus izay hatrany tamin'ny atotanisany voaka omaly dia nafantarana fa sitrana avokoa ireo marary ny covid-19 miisa 5 no tsabony atao amin'ny hôpitaly manara-penitra mahavoky atsimomady zanga raha ny fantatra nefa nahitana tranga vao telo hafa indray tany antoeran'ny Nosora Andriamanana sitrana avokoa ireo marary ny covid-19 5 no tsaboana tao amin'ny hôpitaly manara-penitra mahavoky atsimo Mahajanga raha ny fantatra olona valo no voamarina fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus teto Mahajanga ny 5 ireo sitrana ireo tsy nanaraka fitsaboana teto antoerana kosa ny telo dia ny ray moa nangataka nanao évacuation sanitaire any Antananarivo ny 5 zany niditra noraisina an-tanana atao amin'ny hôpitaly manara-penitra na CHU mahavoky atsimo amin'izao fotoana zao a dia efa mivoaka izy ireo ary déclaré guéri araka ny critère de guérison napetraka ny ministeran'ny fahasalamana ny masotsivana ho amin'izany fahasitranana izany anisan'izany moa ilay PCR de contrôle izay efa négatif ireo namatsika 5 ireo a dia nisy a ny nandray sy ny hihinana antsitrapo nahazahoana consentement avy amin'zareo zany a ilay covid organiques de ny ray moa tsy nihinana ilay zaza 5 folo volana satria mbola latsaky ny 5 taona tsy afaka mihinana an'izany izy manaraka ireo fepetra ao anatin'ny amehana ara-pahasalamana ny faritra Boeny Manontolo narindra tao anatina paikady telo lehibe ny fitantanana ny ady amin'ny coronavirus
ni pecado de rouge lourd moi et les ratique na hit teto fa tika teto farta bonne isan de farta faramparana zevo ni dire ni coronavirus ni ezakadeta deta na tous en tournant ce pecado lourd zaya et ni ti dire ni coronavirus et ton niveau ni farta bonne dingena faru zenator ni ceci au bonne ni mba si paritani ni isan reka positif atatanatu farta ary mitsavy ihany koa andreo olona izay marary. Misy ireo ka kontakta izay mbola tracena zany amin'izao fotoana zao ary efa misy moa ireo prélèvement nalefa andrasana valina paikady fahatelo ny fehezana tanteraka zany anio coronavirus io a ary koa mba hitazonantsika an'izay performance manoloana ny fipartahany io valana retina io eto amintsika eto. Raha ny fantatra ny talata teo, nahitana tranga vaovao telo indray teto Majanga. Mitohy hatrany ny fanentanana amin'ny fanarahana ireo fepetra ara-pahasalamana aty amin'ny faritra Boeny. Ho fampanajana ny fepetra fisoroana ny fianaky ny tsimokaretina valana tsimokaretina coronavirus izay manan-kery eto amin'ny faritra Analamanga dia natanteraka fisafoana tsy ankiato manerana ny fokontany sy ny elakelan-trano rehetra ny mpitandro ny filaminana ary ny paritaka tamin'ireo fokontany be olona nanomboka tamin'ity androany ity. Babe Stefana sy Joelson Randriamparany. Amin'ny 100 sasany eto Nosibe mitatao fonana mbola misy ireo taraiky an-dalana hamonjy fodiana. Na migadona aza ny ora tsy tokony ivoahana ny trano intsony. Misy hatrany ireo mbola mihenoheno sy mipetrapetraka tsy misy antony mazava. Miditra an-tsehatra ny polisy. Misy an'le ataonay hoe refus tempéré ireo olona izay tsy manaraka an'le fepetraka tenenina ary mbola mamaly raha zay ny ilazana azy a refus tempéré ireny a tonga dia hoentinay avy hatrany. Tsy misy intsony ny taxi be, lafo loatra ny mandeha taxi. Ny sarety indray no anaovan'ny sasany taingim-be. Ny sarety a dia tsy mahazo mitatitra olona mihitsy na oviana na oviana. Noho izany ireo mpitondra sarety izay mitondra olona dia sazinay a ny moto a dia raha ihany no mitangina azy. Ny fivarotana akoatra ny sakafo ohatra ny kainkery mivarotra piesina moto ireny a dia tsy mahazo misokatra. Andesika ny olona hiditany an-tano sy anaramasy fampiasana ny pasipaoro. Isan'andro mandritra izao fipoana izao dia manatanteraka fisafoana eny amin'ireo toerana be mpivezivezy sy any anaty elakelan-trano rehetra any ny mpitandro ny filaminana. Miara-miasa akaiky amin'ireo lehibe ny fokontany ny polisim-pirenena ka ny fanarahana fa tsy maintsy akatona 800 ny basin fanasan-damba sy ny popy fatsakana ary rarana ny fivorivoriana amin'ny endriny rehetra any anaty fokontany any. Raha zay ny amin'iny dia andeha ho arahantsika atao anatin'ity fanadiadiana manaraka ity indray kosa ny fanarahan'ireo olona ireo fepetra narana amin'ireo komina manodidina na Antananarivo. Manao hoana ihany koa ny eto andrenivohitra ny tapany ariva nanomboka tamin'ny 2 tolakandro teo Tojo Fanomezana sy Christian Rakotarsoa. Tsy mijanona eto ampovoan-tanàna Antananarivo ihany ireo mpitandro ny filaminana fa mandeha manara-maso any amin'ireo tanàna manodidina, ohatra amin'izany ny Tety Tanjombato, mamaky vaky an'ny Ankarobato ny voaka baipasy, ny tanàna Analasora hatrany Akadina Tombo sy Mandrosezy. Manomboka amin'ny 2 mangina tanteraka ny tanàna Antananarivo sy ny manodidina. Eo rahateo ny fe-potoana farany azon'ny rehetra ifamezivezenina.
andeha ho jerentsika atao anatin'ity sary tsy akiteniteny ity izany Antananarivo ao anatin'ny fihiboana izany. Raha izay ny eto Antananarivo sy ny manodidina dia nanao dia bentsidika tampoka tany amin'ny lalam-pirenena faharoa maly kosa ireo mpitandro ny filaminana avy tao Toamasina ho fanamafisana ny fanaraha-maso ny fifamoivozana betsaka ireo fandikan-dalàna saron'izy ireo tamin'izany izay nandraisana fepetra avy hatrany François Jean-Jacques TVM Toamasina. Nahita ambokatra ny fidinana tampoka nataondreo mpitandro ny filaminana aty Toamasina, nahitana zandarimarim-pirenena, polisim-pirenena ary tafika malagasy tamin'ny lalam-pirenena faharoa iny ny talata fito jolay 2020 lasa teo. Mbola maro ireo mandika lalàna makasika izay fifamoivoizana izay ety an-toerana, toy ny kamion mitondra olona mihoatra ny roa asitrika izy ireo ao anaty kabinina. Eo ihany koa ireo taxi borosy mitondra entana nefa mbola mitondra mpandeha antsokosoko. Tsikaritra ihany koa tamin'nyity fidinana ifotony ity fa maro ireo taxi moto miasa amin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Sarina avokoa izany tamin'ny fidinana tampoka nataon'ireto mpitandro ny filaminana ireto tamin'ny lalam-pirenena faharoa iny. Hitanareo fa mafy dia mafy zany ny fampiarana ny fepetra eto satria dia tena entitra dia entitra ny fisavana na ny miditra na ny voaka ny Toamasina. Ary raha nahitanareo teo hatramin'ny fanao zao dia vahana mihitsy ny varavarana sao dia misy miafitafina ao ambany ao. Zany dia tena ilazantsika mihitsy hoe tena strikta ny fisavana ny olona vezivezy miditra na nyvoaka ny Toamasina. Ho any eto Tamatavy Toamasina zany a dia entitra dia entitra ny barazy sanitaira sy barazy amin'ny ankapobeny moa zany mba tsisy olona hiditra tsony aty Toamasina na hivoaka koa avy aty Toamasina. Afa-tsy ireo olona mitondra kamion zany a sy ny mitatitra entana dia raha misy moa ny atao hoe vatation sanitaira dia mafeno fepetra rehetra zay vao afaka mivoaka zany. Oka tsika tsy ho sodoka mahita ny vokatra miseho amin'izao fotoana izao fa ny valana retina mbola miaina eo atsiny hevitsika mandrakariva. Miaina izy a satria nanao ezaka goavana atsika na fahatsika ny fiainan'izay zavatra zay ka tsy ho sodoka atsika hoe efa milamina fa mbola eo ary miady zany dia mbola mandeha hatrany hatrany. Raha ny fiasa eto ambariary sanitaira izay isavana ny fahazahoan-dalana rehetra sy akana temperatura ho an'ireo mandalo eto dia milamina avokoa ny asa atao amin'izany. Tsy nianina fotsiny tamin'izany reto mpitandro filaminana ireto fa nanohy ny fizavana trano. Kinanjo tany aoriana tany dia sarina avokoa nitetika ratsy nyreto mpitatitra ireto. Esorin'izy ireo milohan'ny ambariary sanitaira ny mpandeha ka alefa ny anaty ala dia raisina any aloha tany. Betsaka ihany koa amin'izao fotoana izao ny taxi moto mitondra mpandeha amin'ny lalam-pirenena faharoa iny ka sarina avokoa izany tamin'nyity fitsidiana tampoka ity ka nandraisina fihepetra avokoa. Tsy fanasaziana ihany no ataon'ireto mpitandro filaminana ireto fa fanentanana ihany koa ho an'ny rehetra amin'izao ady amin'ny coronavirus izao. Nizarana kasibosy ihany koa ireo mpitandro filaminana mamita asa eny fotony ary ireo olona sendra azy ireo ka tsy manana. Fa manoloana ny tsahona hely tamin'ny tambazotra an-tserasera sosialy Facebook ny amin'ny filazana fa mitondra ny tsimokaretina coronavirus ny filoham-pirenena Andry Rajoelina namoaka fanambarana ny teo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika manadiso aniny vaovao iny ary mandika izany fihetsika izany ho fanakorotanana saim-bahoaka manamafy ihany koa fa salama tsara ary tsy mitondra ny tsimokaretina coronavirus ny filo tsy nivoaka ny Madagasikara ihany koa ny tenany hatramin'ny ny andohan'ny krizy ara-pahasalamana. Miara-mivory amin'ireo tompona andraikitra isantokony amin'ny alalan'ny visioconférence ary mitarika hatrany ny fivoriany filakevitry ministra mikaroka andro aman'alina sy mitady ny hevitra ary manao ny ezaka rehetra hiarovana ny mpiray tanindrazana. Izay ny amin'iny vaovao iny fa efa nanomana toerana manokana eny amin'ny cimetière Anjanahary andraisana ireo razana tsy afaka mivoaka ny faritra Analamanga nefa tsy manana fasandrazana atao anatin'ny faritra ny BMH. Misy anefa ireo lamina tsy maintsy arahan'ireo fianakaviany maty afana miroso amin'izany. Rivava Ravaonarivo sy Fenora Andriamalala. Hatramin'ny voandidy tsy afahana mitondra razana mivoaka ny faritra Analamanga
de fangatahana andevina eny amin'ny fasambahiny eny anjanahary misy atelo hatreto ny voarainy eto anivony BMH. Tsy voatery ireo matin'ny koronavirus no alevina eny anjanahary fa nahareo izay maty tamin'ny fomba natoraly tsy mampiaia ka tsy manana fasana ato anatin'ny faritra Analamanga dia afaka mindrana fasana eny. Io ilay antsoina hoe fosse provisoire. Raha nomaly aloha dia efa misy ka anankiray dia raha ny anandroandray izao no voaray hatreto dia eo amin'ny roa eo no efa tokony andehana efa no nijanona eto a fa betsabetsaka ihany ilay ka aloha no raha ny tokony ho izy fa miezaka ny fianakaviana mitady hevitra ihany hoe mahita sa tsy mahita efa nanokana toerana anaovanareo fosse provisoire ireo ny tompona andraikitra voafetra ihany anefa ny isan'ny razana azo raisiny eny anjanahary amin'izao fotoana efa mijoery toerana hafa ihany koa ny eo anivon'ny BMH. Ny fosse provisoire zany a dia tsy ho an'ilay olona akory ilay izy fa ataontsika hoe findramana ihany a toerana parapafahana zany a amindra an'ilay razana any amin'ny tanorazana marihany etoana zany a fa na maty maty tsotra io na maty ataontsika amin'ny corona io a dia samy manana ny toerany koa izy zany a eny anivon'ny anjanahary fa tsy hoe mitambabe akory zay zavatrazay mbola afaka mandray aloha zay zany zao e fa apetrako tsara fotsiny hoe limite zay fandraisanay zay zavatrazay fa tsy maintsy kosa zay zany a mi-anticipe amin'izao andro zao hoe dian'izao raha ohatra ka feno le eny a dia tsy maintsy afa-mijery a toerana vaovao a irahana zany a amin'ny fanjakana fohibe. Ankoatra taratasy mahazatra rehefa nao fanambarana fahafatesana misy ihany koa ny fifanarahana tsy maintsy soniavy ny fianakaviana. Ny dingana tokony arahana zany dia manatona aty aminay amin'ny BMH izy dia ato izy a no azavainay amin'ny rehetrarehetra ny zavatra azo atao a sy ny tsy azo atao misy engagement fotsiny ataony zay zany le hoe fifanarahana hoe amin'ny mafosy provisoire azy dia manaiky izy zany a fa rehefa afaka manao an'la mamindra an'la razana izy nefa ny kosa ao anatin'le fepetra ara-pahasalamana dia ho asorony le razana hoentiny a any amin'ny tanyny razaka. Ho andreo fianakaviana izay misafidy ny anajana tanteraka ny razana ho anjanahary dia afa indray ny fomba arahana ny fangatahana mila lalana any ambeny tanàny zany raha ny fanazavana azo avy eo anivon'ny BMH. Matsiaro kivy sy ketraka ny olona amin'izao fotoan'ny coronavirus izao indrindra ny fiverenana indray amin'ny fiboana tsy vitsy anefa ireo mitraka izay rahateo hoy ny manam-pahaizana momba ny fitondrantena sy ny fihetsika no tsara nanana manoloana ny valana aretina nandriana zafindramaro sy fenora andriamalala raha jerena avy ety ivelan'ny olona tomatanjakarabatana hita solotrena amin'ny tarehny ihany anefa ny atsaina noho ny valana aretina sy ny aterany eo amin'ny fiainana andavanandro. Raha ohatra na manokana zany zao dia le mitsipitsipina amin'ny karama manasalamba zany ny asako ny karamarama manomboka vao midiny eo ambony fandriana zany ianao dia efa miasa saina inona zany no tokony atao entana sakafo hoanina zana moralina tena ambany a ambanype moralina ny ankiviana tsy maintsy misy hoy kosa ny hafa saingy tsy maintsy atrehana ny valana aretina sy ny fiiboana rehefa ohatra ianao maro tena ny confinement ny tena anisany anankiray e fitsabonany zao aretin'izao e tsy faneriserana amin'ny olona ka rehefa mahavita an'izay ianao a milamina ny saina zay aloha fa za zao nandeha nyetsena nankanisako aty kivy ve motso kivy e fa entinampisahina satria le aretina zany mafy dia aloha miaritry ny mafy toy izay matiny aretina fomba fiatrehana azy zany mila ambony moralina zay foana ambony moralina zany andresan'la coronavirus za aloha nanyko manokana dia mitraka satria le izy ady atrehana le izy dia tsy maintsy mitraka foana tamin'ny voalohany aloha ohatrany hoe matahotra e fa noho ny efa mifantoka ianao hoe zavatra tsy maintsy atsehany ity a dia tetena satria ianao raha ohatsy anao matahotra kely ny hery fiarovanao miereraka miereraka ianao fa rehefa mibanjina ianao hoe zao a ty zavatra ity tsy maintsy atsehako ity a dia mimahazo hery ianao moko ny tena ampisin' zay a vavaka e tsy voatohatsy mpitondra rery ity fa tsika malagasy mitsika vahoaka malagasy miaraka endao hivavaka ilaina ny firaisankina hoy ny psikologa manoloana izao valana retina izao mila miezaka manova fahazarana ihany koa ny manoloana ny fioboana miezaka zany miaina manova ny fahazarana dia mila miezaka na sarotra ary manamboatra ny saina ihany koa hoe zay aloha ny zava-misy a matony nalainy izay mesura zay dia izay zany nieritreretina hoe tsara indrindra ho an'ny vahoaka rehetra zay aloha ny tsara indrindra hoe solidaire
mifampanohana eo zany nefa betsaka koa ny hoe lavitra misy ary olona tena hoe izole mihitsy tsy manana olona akaiky mihitsy izy ohatra manodidina anazy eo fa zay zany tsara indrindra hoe solitaire hatrany ilaina ihany koa ny fifampainoana hoy ity psikologa ity andresena ny valanaretina raha to kosa ka tsy zaka intsony ny mibady irery ny tebiteby sy ny an-tsaina tsara ny manantona ireo olona miofana anampy hiatrika izany eo amin'ny pejiny toekarena kosa indray mahaliana ireo mpandraharaha madinika ilay tetikasa fampindramam-bola miarina telo herinandro izay no nanomboany efa natratra 350 ireo orinasa anindram-bola ny filoham-pirenena moa no tompo-kevitra tamin'n'ity tetikasa ity ary natao indrindra narenana ny toekarena amin'izao krizy ara-pahasalamana izao Girardo Ramabasoa tao anatin'izay telo herinandro nametrahana ny fampindramam-bola miarina izay orinasa 5/30 no efa nisitraka izany mahatratra 6 miliara sy 5/60 tapitrisa ariary mahery no totaly ny vola nivoaka nentina nanampiana ireo orinasa nisedra fahasahiranana ireo manodidina ny 5/40 tapitrisa ariary no salan'ny vola nindra amin'ny orinasa tsirairay avy ireo orinasa misehatra amin'ny varotra ny 5/30 tamin'izy ireo ny filandraharaha 120 ny sehatry ny fijaboana 340 ny fizahantany 100 asa tanana 800 fitaterana 700 ny taotrano sy ny asa vaventy na ny BTP 400 ary ny fiompiana ny 100 faritra 50 amin'ny 20 misy eto Madagasikara no misy ireo orinasa misitraka ny famindramam-bola ary mahenika tanteraka andro faritany 9 manerana ny nosy tsy ahivina fa vola mitetina 50 miliara ariary no atokan'ny fanjakana malagasy amin'izany ireo mpandraharaha mijoro ara-dalàna mihoatra ny 3 taona ary manana reny vola latsaky ny 5 miliara ariary sy mampiasa olona latsaky ny 30 no afaka hisitraka ny fampindramam-bola ao anatin'ity tetikasa miarina ity 800 isan-taona ny ta isan-taona ho an'ireo ao amin'ny sehitry ny indostria sy ny filandraharaha 700 isan-taona kosa izany ho an'ireo eo amin'ny sehitry ny fizahantany manana 5 volana izy ireo amerenana ny reny vola ary 4/20 volana kosa ny fepotoana amerenana ny vola tsy ahivina fa ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina no tompo-kevitra tamin'ny fampindramam-bola miarina ho fanampiana ireo mpandraharaha madinika hiarin-doha vokatry ny krizy ara-pahasalamana COVID-19 ny programa nasionaly fiariana miaraka amin'ny banky BOA sy BNI no misahana ny fanatanterahana izany eo amin'ny resaka fampitaovana kosa indray tsy ataony fitondram-panjakana ambanin-javatra amin'ny fiatrehany nyity COVID-19 ity ny fampitaovana n'ireo toeram-pitsaboana mandray marary koatra ireo fitaovam-piarovana dia nanafatra respirateur ilaina hitsaboana ireo ka grave ihany koa ny ministera ny fahasalamam-bahoaka Christian Rakotoarso tojo fanomezana sy Totson François respirateur 4/20 vaovao no efa tonga ao anivon'ny UCP na ny unité de coordination des projets izay ratsa mangaka eo anivon'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka amin'izao fotoana izao efa manomboka amin'ny fitsinjarana azy ireo ny anakifolo zao a efa ao amin'ny villageois ao amin'ny essai clinique dia misy anakiroa any Tamatavy zay aloha dia ny anankiray a any akoatra reto efa tonga reto mbola misy hafa ihany koa efa nafarana ary andrasana ny fahatongavany mbola misy aman-jato no avy aoriana kely ao matetika zany a any Chine avokoa ny fanafafa no mamboatra ny respirateur dia ny olana nefa ny firenena rehetra eto ambonin'ny tany mitady respirateur dia izay no mahatonga n'le respirateur lavalava kokoa ny fahatongavana etỳ Madagasikara satria milahatra zany ny firenena ny Chine micommande an'io respirateur io dia ianao zany raha ohatra hoe aty amin'ny fahaforo na maro ary ny mpanao azy any a fahaforo na fa 5/10 aty dia misy fotoana lavalava zany hiandrasanao alohan'ny atongavany respirateur zay zany tena mahatonga an'le izy elaela fa raha ny tokony izy izy a eo amin'ny ray volana eo na ray volana sy tapany eo dia tokony tonga fa akoatra ny respirateur fitaovana maromaro entina miady amin'ny coronavirus ihany koa no efa eo ampelatanany ny UCP ny ambulansa
ny tonga aloha zany zao efatra ambin'ny folo a fa mbola misy anakivalo tokony mbola mitonga fa aoriana kely. E ny epi na ny ohatra hoe masika zao ohatra misy dimy hetsy efa tonga, dimy hetsy masika zany efa tonga, efa naparitaka ny atsasany mahery ho an'ireo na ny any faritra na ny eto ny eto Antananarivo. Misy ihany koa epi ohatrany hoe combinaison, lunette, surblouse. Araka ny fandaminana dia eo anivon'ny ministera fohibe ihany no mandamina ny fitsinjarana ireto fitaovana ireto ho an'ireo hôpitaly sy CSB2 tokony azo izany. Asan'ny Madagasikara amin'ny anivelany kosa indray nanolotra fitaovana informatika ho an'i Madagasikara ny governemanta japonais. Fitaovana entina natsarana ny asa eo anivon'ny ministera ny raharaham-bahiny mitentina 75 sy 70 tapitrisa ariary izay natolotra androany ho tateriny nandriana Razafindramaro. Ny tahiry iray antsoina hoe fonds de contre-valeur japonais no nahazoan'ny ministeran-draharaham-bahiny ireto fitaovana momba ny informatika ireto. Vola tsy averina fa fanomezana avy amin'ny vahoaka japonais. Mahafalana tokoa raha toa ka ampandrosy anatsara ny diplomasia malagasy izao fanampiana ataona izao ka ahatonga Madagasikara ho firenena matanjaka sy roborobo ary iray inatrany ho an'ny tombontsoa iombonan'ny vahoaka malagasy. Fanomezana moa araka ny hitatsika eto aorianareo de misy ny imprimante, de misy ny ordinateur sy ny kojakoja samihafa zay haina tsara ny fomba fiasa ato sy hanamafy ny zavatra nanantsika ato amin'ny ministera. Endrika ny fifampitokisana eo amin'ny Japon sy Madagasikara izao fanomezana izao ny ministrin'ny raharaham-bahiny nambaran'ny masovoiny nandritra ity fotoana ity fa manomana tetikasa vaovao anampianan'i Madagasikara eo amin'ny sehatry ny ady atao amin'ny arety mifindra indrindra ny ady amin'ny koronavirus ny governemanta japonais amin'izao fotoana izao. Vaovao avy any anivon'ny jiro sy rano malagasy kosa indray atsarana ny famatsian-drano eto Antananarivo sy ny manodidina. Nankatoavin'ny anteny mera rotota ny herinandro lasa teo ny fanatanterana ny tetikasa Jirama Water Free amatsivola ny banky eropeana amin'ny famatsiam-bola ny vondrona eropeana ary ny Water and Sanitation for Urban pour Christian Rakotoarisosy tojo fanomezana. Mizara telo lehibe ny asa hotanterahana amin'n'ity Jirama Water Free ity. Voalohany amin'izany ny fampitomboana ny famokaran-drano ihoatrany ray hetsy metatra toratelo isan'andro amin'ny alalan'ny fanomenana toby fanadiovana rano roa vaovao eny Ambotrimanjaka sy Akatandratombo izay afaka anadio rano telo alina metatra toratelo avy isan'andro. Eo ihany koa ny fanitarana ny tobin'ny mandrosezy ho afaka amokatra rano efatra alina metatra toratelo isan'andro. Asa lehibe faharoa ny fanamafisana sy fanavaozana ny tambazotra efa misy apetraka sy ho atsaraina ny fantsona mirefy 8.7 kilometatra sy ny bendrano vaovao miisa dimy manana adiry 2.4 metatra toratelo no ahorina akoatra ny fametrahana toby mpampiakatosika vaovao sy fanatsarana ireo efa misy. Asa fahatelo tafiditra amin'ity tetikasa Jirama Water Free ity ny fanitarana ny tambazotra mpitsinjara rano sy ny fampidiran-drano any an-tokantrano ary ireo pompy ho an'ny daholo be. Atongavana amin'izany dia fantsona mirefy 5.7 kilometatra izay itsinjara rano amin'ny faritra Andrefana, Atsimo Atsinanana, Atsimo Andrefana, Atsinanana ary avaratra Antananarivo. Dingana manaraka hitosoana amin'ity tetikasa ity dia ny fisafidianana ny orinasa anao ny fandalinana sy ny fanatanterahana ny tetikasa. Vao mampalahelo kosa indray namoy mpikambana iray ny eo anivon'ny anteny mihera ampirenena no dimandry omaly ny solombavam-bahoaka voafidy tany Morombe faritra Atsimo Andrefana Lucien Rakotomalala rehefa nandalo tsy fahasalamana. Solombavam-bahoaka voafidy tamin'ny anarany IRD izy tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 2022 teo. Izy no mitarika ny commission chargée d'examiner les demandes de suspension de la détention des mesures privatives et restrictives de liberté ou poursuite d'un député. Nandritra ny mandany voalohany tao Tsimbazaza lany tamin'ny lisitry ny mapara ihany koa izy ny taona 2022 tamin'izany fotoana izany nitarika ny vaomera misana ny fanadidiana ataon'ny parlementa momba ny raharahalatromby na tafiditra solombavam-bahoaka iray tamin'ny taona 2022 ihany koa ny tenany.
Anlonana izay fafatesana isolombavambahoaka Lucien Rakoto Malala izay izay voafito tao Morombe dia nanao fanambarana ny fianakaviana politika TGV IRD tao Toliara tamin'ny alalan'ny sekretera nasionaly ny antoko TGV sady ministry ny tanora sy ny fanatanjahantena Tinoka Roberto Marceliara volonjananahary Martial Andriamanantena no mitatitra an'izay. Indreto zahay fianakaviana politika TGV IRD eto Toliara amin'izao fahalasana ny namana député Lucien Rakoto Malala solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tao amin'ny distrikta ny Morombe faritra atsimandrefana amin'ny vondrona IRD izao mafaitsy vahotsy ny lela tsy mahavaky feo nefa mahatsapa manana didy mitalily antsika vahoaka ny faritany Tuileara fa indrindra ny ao amin'ny distrikta Morombe izay naingandra aman-dreny be olomanga am-pirenena mpanoro lalan-kahavelo koa amin'ny anaran'ny mpitolona rehetra no andaisanay ny fiarahamiory amintsika fianakaviana sy ny nama folaky andry ny ankina torovato nandia fety sy hanao akory fa izay ty lahatsandrananahary maharary ty saraka manay nefa lalandraiky tsy maintsy andalova ty olombelo ty fahafatesa koa mankahery antika nama iaby ary mananky ty fanahiny amin-drananahary andriamanitra ny fampiononana ne amafa ny ranomaso sy anasitrana ny ratram-potsika rehetra misaotra tompo. Ny ekipan'ny televiziona Malagasy dia miara ory sy mankahery ny fianakaviany maty ihany koa. Toizantsika ihany koa ny vaovao miato ny raharaham-pitsarana nanomboka tamin'ny fiverenan'ny faritra Analamanga anatin'ny fiiboana misy anefa ireo izay tsy mola voatsara tokony hiakatra fitsarana ny alatsinainy teo. Isan'izany ilay mpanakanto voalaza fa nandona ary nafaty mpitondra moto iray tetsy amin'ny lalana Tsarasoatra Ivato. Nitafa tamin'ny mpanao gazety androany nivadin'ilay mpanakanto nangataka amin'ny fitsarana ny amoahana azy izy izay notanana mponjavonjy maika miandry ny fitoam-pitsarana azy. Fa lafy mbavao hafa kosa indray manoloana ny fitarany an'ireo mpiasa ao amin'ny orinasa vahiny iray ao Soa lazaina dia nidina hifotiny nijery ny zava-misy ny solotenam-panjakana any an-toerana fantatra fa tsy misitraka araka ny tokony ho izin'ny zony moa ireo mpiasa ireo. Miora Vatosoa fetrany irindra samy manana. Mitaraina ireo mpiasa mitrandraka didikazo sy mamboly olatra ampiasain'ny orinasa BDF ao amin'ny kommunina Soa lazaina. Nambaran'ireo solotenan'ny mpiasa sasasasany fa tsindry azolena no mahazo azy ireo izay tsy mifanaraka amin'ny lalàna mifehy asa eto Madagasikara. Tsy misy ny fifanarahana arakasa ary misy ihany koa ny fampiasan-kery amin'ireo mpiasa madinika. Ankilany nyezaka nanantona ny tompony andraikitry ny orinasa ny tenanay nandritra izao fidinana ifotiny izao ary nanambara izy ireo fa tsy mbola eto toerana ny tompony andraikitra afaka miresaka. Raha vonaheno izao olana izao ny tompony andraiky mpanjakana ato amin'ny distrika ny Ambatondrazaka nisy ny fidinana ifotiny izay notarihan'ny prefena Ambatondrazaka. Ia, rehefa nare ny fitaraina ny mpiasa tato amin'ity société BDF ty moa izany izahay dia nidina antoerana avy atrany izahay sy ny zareo en fonction publique ny compagnie de la gendarmerie nijery fotony a ny zava-misy ety atoerana hoe inona ny condition iainan'ireo mpiasa ireo. Rehefa avy nyona tamin'ilay mpiasa moa zany izahay a dia mbola nanamafy ny fitarainan'izy ireo izy ireo ary nyona tamin'ilay mpampiasa avy atrany a izay nisy zavatra ny fanarana fa ho régularisena moa zany a ao anatin'izay fifanarahana izay. Teo izany no ny fampiresahana eo anatrehany directeur régional ny fonction publique fa irégulariser ny déclaration d'ouverture ny société any amin'ny fonction publique ireo mpampiasa dia rehefa nijery ihany koa dia nahatsapa fa misy tsy manana contrat de travail ireo mpiasa ireo a dia ho régularisena zany a ny contrat de travail ndreo mpiasa ireo ary metraka ihany koa ireo mpampiasa ny règlement intérieur. Fantatra nandritra izao fidinana ifotiny izao ihany koa izay nataon'ny tompony andraiky mpanjakana fa manodidina ny 3 arivo mahery nisan'ireo mpiasa eto ary apetraka manomboka izao isaky ny site ny délégué de personnel hojerena manokana ihany koa ny fiahiana ara-tsosialy ny mpiasa sy ny condition de travail izay alamina araka ny tokony ho izy.
Any ambatondrazaka izay atsantsanga amin'ny resaka fampandrosoana kosa indray mandeha araka ny tokony ho izy ny fanatanterahana ny avelorany filoham-pirenena any amin'ny distrika ny ambatondrazaka hoy ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara voafidy tany an-toerana raha nandeha nitsidika izany tany fotiny TVM ambatondrazaka. Na eo aza ny fisian'ny valana retina coronavirus dia tsy natao hosakana amin'ny fampandrosoana ny distrikana Ambatondrazaka izany. Ino nambarany solombavam-bahoaka ny Madagasikara izay voafidy tatỳ amin'ny distrikana Ambatondrazaka andriamatora Kotondrazafy Jose Alain. Porofon'izany ho hiatrany ity solombavam-bahoaka ity ny fanatotosana ireo veloranon'ny filoham-pirenena izay mandeha tsara ankehitriny ka misy amin'izy ireo no efa vita. Raha nitsidika ireo fotozavitrasa izay velorano napetraky ny filoham-pirenena izahay dia mandeha tsara daholy ny asa amin'izao fotoana zao na de eo ary ny confinement ka dia anisan'izany ny arena 44 efa mandeha efa misosa ny lalana antsika miteny zao a eo ihany koa ny mananga zipo mandeha dia mandeha eo amin'ny kafiaka ary eo amin'ny tampitanana Ambatondrazaka moa dia misy ny terrain manara-penitra efa mandeha dia mandeha ny asa eo ihany koa ny EPP manara-penitra izay efa vita tanteraka. Dia eto dia misaotra sy mankasitraka ny filoham-pirenena Jaina Andriana Rajoelina. Raha ny voro moa izay tamin'ny farany teo a dia nanambara ny premier ministre lehiben'ny governemanta fa mbola betsaka ny asa ho atao ato amin'ny distrikana Ambatondrazaka tsy hitia fotsiny ahy afa-tsy ny fanamboarana trano finenana amin'ny hôpitaly CSPD ao Mahatsara sy aria ambonivohitra na Petatsimo, eo ihany koa ny fanavoazana ny poste, eo ihany koa ny fanavoazana ny Brancomine urbaine na Ambatondrazaka PDP retsy botanisa ary tao ihany koa moa izay dia nangataka momba ny olan'ny famatsindrana ao amin'ny tantanana Ambatondrazaka dia nangataka tamin'ny ramatoa ministre izay dia fahavaliany a ary fa ovatsiana motera ny fampiakarana an-drano ao Ambodiakondro ka dia ivalotsy oelona izany etaetany vahoaka izany. Mbola eto ihany amin'ireo kominina ambanivohitra izay mandrafitra ity distrikana Ambatondrazaka ity moa izao fananganana fotodrafitrasa izao ka vahoaka maro no isitraka tombontsoa amin'izany. Any amin'ny faritra amorony maniny kosa indray mikaikaiky fatratra ireo tantsaha any ambositra amin'izao fotoana fiakarany vokatra izao manoloana ny tsy fisokafan-tsena araka ny tokony ho izy noho ny valana retina coronavirus. Manoloana izany dia manao antsoavy ny solombavam-bahoaka voafidy tany an-toerana mba hijery akaiky ny zava-misy. Tsy maintsy tohizana ny asa fampandrosoana efa natao mba hahafahana manamaivana ny fiatrehan'ny vahoakan'ny fiainana aorian'izy ofisiny ame anara-pahasalamana izao hoy ny solombavam-bahoaka ny profesora Rasoazananera Marie Monique ka taorian'ny fionany tamin'ny ministry ny varotra ny indostria ary ny asa tanana mahakasika ny tokony anasiana orinasa mpanotina vokatra ty amin'ny distrikana Ambositra dia niaona tamin'ireo be ny tanàna maromaro ny tenany nijerena ny zava-misy eny amin'ny kommunina tsirairay. Maro dia maro ny vokatry ny tatsa izay a tsy misy fanodinana fa tonga dia efa amidy fotsiny amin'izao izay lasa mora moa izany indrindra fa amin'izao fotoana izao efa tafiditra eto izany a ny valana retina izao dia misy ny tsena izany mikatona tena mikaikaika tokoa izany ny tatsa amin'izany anay dia mana tena fa tsy hovela dia efa mba tena hisy ilay vokatra asa-pahitanana amin'izay fampiasana izay. Misedra olana arak'izany ireo tantsaha noho ny tsy fisiany tsena manoloana ny fiakaran'ny vokatra. Teo aloha moa izany dia nyvoasary ny tena hoe antoky ivelomany olona tao saingy disy ilay aretatra dia saika maty daholo ny voasary. Amin'izao fotoana izao izany dia anisan'ny volo izay ataon'ny olona ivony ny resaka fambolena voatabia ka ny fangatahana izany a araka ny resaka izay efa ny fanaovana tamin'ny ramatoa depute dia ny mba hisy ny izinina izay hanodina ireo voatabia ireo izany. Ankoatr'izay dia manohy ny fizarana arovava ho andreo kommunina 520 atao anatin'ny distrikana Ambositra ny solombavam-bahoaka profesora Rasoazananera Marie Monique ka ireo kommunina enina sisa tsy nahazo no notolorana izany teto. Nomena izany ihany koa moa ny ekara ho andreo ankizy anao ny kominio voalohany tsy adino moa ny nanamafy ny fanentanana amin'ny ady amin'ny COVID-19. Dia izay ihany koa no manafody an'ity fampalalam-baovao tamin'ity matonaly ity isaorana bevatantsika nanaraka an'izany hatramin'ny farany mandria mifoatsika jiaby.